Ampivalinantrano tompolazovavy no iara-bakoanao tonga soatra anatin'ilay fandaharana izay efa tsy izoivina maro tsony fa ilay mitondra ny anarana hoe bet 261 mino fefa fantatritsika vao mandeha fotsiny feo famantarana vao manomboka ilay feokirany mahazo sambatrery manasanao arana ka fandaharana hatramin'ny farany tena koa tahaka ny mahazatra moa dia ho atombokontsika amin'ny valin'ny loto ny omaly ny fandaharantsika tony mahazatra moa dia ho atombokontsika amin'ny valindaloany loto omaly ny fandaharana atomboko amin'ny combi million 450 zany dia ny 25 27 32 ary kosa ny 33 izay fisarihana tamin'ny fitorariva valiny combi 4535 kosa dia ny 10 14 27 31 ary ny 32 totona miandratsika amin'ny tianuitia dia ny 35 million 197 860 ariary be izao hitantsika ny amin'ny tapany fahatelo any ary izay fisarihana ny loto izay fa zontsika dia hitodika amin'ny tapany voalohany sy ny moa izay fa niazaka zovanina ny PMU bet 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock le numéro Dimanche magnifique tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet toto mihoatra ny 2 milliard ariary be zao ny miandrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao asa dino mandray anjary dimanche magnifique bet 261 mahazo sambatrery Bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-bendro karatra kikisana eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidure karatra bango kikisy tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatrery sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery Ny kosatsika ho amin'ny rapitsao dia tanteranao Paris Vincennes prix d'Arras arahantsika amin'ny 10 euros fahefany eto an-toerana course ato elemre 740 metatra izy io côte à gauche ary 15 partant totona mahery ny 2 milliards d'ariary be zao moa no zarena eo amin'ny azakazatsovaly amin'ny quinte plus eo amin'ny rapitsao alahady io atomboko amin'ny base ary dia 15 François Lagardère ka ny 11 kosa dia David Thomas Belle chance ainsi des 12 Eric Raffin, 14 Siono, R9 Alexandre Abrivard. 9 des 7 Pierre Vercruis, 13 Cousa de André Alamy, R4 Le Bourgeois. L'idée les 7 des 2 moitié-moitié, 1 Bougoé, R8 Gabriel Gelomini. Nos favoris des 15 François Lagadoc, 11 David Domer, 9 Abrivard. Ny coup de cœur atsika dia ny 11 David Domain. Ny quinte type atsika ho amin'ny rapitsy kosa dia ny 11, 15, 5, 6 ary ny 12. 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock le numéro dimanche magnifique tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet toto mihoatra ny 2 milliard ariary be zao ny miandrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao asa dino mandray anjary dimanche magnifique bet 261 mahazo sambatrery sambatrery inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinte 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazony ohatra ny 5 tapitrisa ariary be izao ny totona izay tsy tsahatra ny akatra isanandro telo arivo ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery Zay Spapani quinte plus fahatotranao kosa ary Spapani quinte 261 amin'ny rapide io izany dia tanteranao Cannes sur Mer prix de Saint-Tropez arahantsika amin'ny 10 ora latsaka folo eto an-toerana course plan préfi efa-jato sy roa arivo metatra izy io type de piste atsika moeto de sable ary 15 partant ny base sika dia ny 3 Stéphane Maillot ny 8 kosa dia Grandin
belle chance atsika dia ny 13 Pierre Charles Boudot, ny 4 Florent Blondel ary ny 6 Grosso. Ny outsiders atsika dia ny 5 Louis, 12 kosa dia Grastus ary ny 15 Valscar. Ny délaissé atsika dia ny 9 Bodek, ny 7 Berthaud ary ny 1 Théo Bachelot. Ary ny favori atsika kosa dia ny 4 Florent Blondel, 3 Stéphane Maillot ary ny 8 Gradin. Ny quinte type atsika kosa dia ny 3, 13, 6, 4 ary ny 10. Bon samedi 20 février, un petit message spécial pour Ryan qui joue ce soir à 17h à Valenciennes et j'espère qu'il va garder cette première place de Ligue 2 et accéder à la Ligue 1. Donc un message pour lui et surtout qu'il soit en forme, qu'il fasse attention de ne pas se blesser parce qu'on a des échéances importantes bientôt. Alors les matchs de ce soir, même si on peut mettre une petite pièce sur l'Estac à Valenciennes, volontiers. Je pense à Nantes qui joue contre Marseille. Nantes, changement d'entraîneur, qui tout de suite a porté ses fruits avec une victoire à l'extérieur et donc qui reçoit Marseille là. Marseille qui sera peut-être fatigué de son match de mercredi. Donc Nantes qui repart sur une bonne dynamique, Marseille qui est toujours un petit peu fragile. Sans doute Nantes vainqueur pour ce match-là. Et match très très important en Angleterre, Liverpool qui reçoit Everton dans un match où Everton peut passer devant Liverpool, un point devant. Ce sera très serré. Liverpool qui a du mal en ce moment et depuis un certain temps, malheureusement. Et Everton qui a pour moi l'un des meilleurs entraîneurs au monde, Ancelotti. Donc malin. Everton qui marque souvent des 5-4 contre Tottenham il y a dernièrement ou un 3-3. Donc je verrai bien ces équipes marquer plus de 5 buts sur cette rencontre. Ce sera une rencontre de feu. Plus de 5 buts sur un Liverpool-Everton. Voilà. À bientôt. Hey, sambatra izy. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany faharoa atsika tokoklazoko vaviteny fanatanjahantena na ny Sportybet. Avy hatrany dia atolotranao somosomo match izay azoka lalaovina amin'io raha piso alahady io. Atomboko amin'ny West Ham ifandona amin'ny Tottenham Hotspur. Eto atsika dia maka ny Tottenham. Manarak'izay kosa dia Aston Villa ifandona amin'ny Leicester City. Eto indray atsika dia misafidy ny Leicester City. Rehefa nampifampitomboana ny continue ireo dia manome ny 5,60 atombona ilay volan'ny lalaovantsika Real ariary no raha isika ohatra eto dia mahazo 56 600 ariary toka manantsy misy diso izy roa ireo. Lotobet dia manolotra amantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra ery. Hey, sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo atsika tokolasoko vavy dia ilay loto izany. Ny fisariantsika moa dia efa maromaro amin'izao fotoan'izao amin'ny raiky amby 10 ora, amin'ny 2 ora, amin'ny 3 ora, amin'ny 5 ora ary amin'ny 7 ora hariva. Azony rehetra hatrehana moa izay ety amin'ny casino Fimaroli Antaninarenina isan'andro ary tsy misy ny vidim-pidirana amin'izay raha toy ianao ka te hanaraka ny fangaraharahan'ny fisariana ny loto. Mazava ho azy ihany koa feo ambany fanaraha-masony police station. Ny valon'ny fisariana tamin'ny tuen'ity tamin'ny raiky amby 10 ora dia ny 41, 2, 40 ary ny 50. Ny valon'ny fisariana tamin'ny 2 ora kosa dia ny 47, 15, 13 ary ny 29. Ny valon'ny fisariana tamin'ny 3 ora dia ny 25, 12, 46 ary ny 20. Ny valon'ny fisariana tamin'ny 10 ora hariva kosa dia ny 47, 28, 43 ary ny 23. Ny valon'ny fisariana combi canal 5/35 kosa dia ny 29, 28,
73 ary ny 23 dia izay ary tompoko lazovavy masaka azonay natotratra tamin'ity ity mankasitraka mankateranao nanaka fandarana hatramin'ny farany a dia mametraka veloma mandrapitafy ho amin'ny rapisy iray veloma tompoko